arahina entitra ireo fepetra fisoroana ny koronavirus sy ny fampiasana ny rafim-pitsaboana ara-dalàna hananana vohoka sy fiterahana azo antoka. Ireto misy fepetra fanampiny ho an'ireny be vohoka sy mampinono ankoatra ireo fihetsika manakana ny fianaky ny koronavirus. Tohizatrano ny fampinonoana, tohizo ny fisafony eny amin'ny tobim-pahasalamana akaiky anao indrindra. Mijanona ao an-trano, arovako ny tenako, arovako ny zanako. Ny antony mahatonga ny fianaky ny koronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, fadio ny mandray fiara iombonana nefa efa misy soritra aretina, mikohaka, mafana hoditra. Fadio ny manarifaky eny rehetra eny, indrindra ny mosoara. Fadio ny mikosomaso, mikitika orona na vava, misakafo anaty fiara. Fadio ny manampimbava sy orona amin'ny tanana rehefa mevina na mikohaka. Ho fisorohana ny fianaky ny koronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony mandritra ny 7 sekondra na mampiasa gel désinfectant alohan'ny kitihana ny vava na orona na maso, na rehefa tonga amin'ny toerana andehanana, na alohan'ny andraisana fiara iraisana, na rehefa avy nikitika ny varavarana na ny fanokafana azy, na ny kirakira volo, na rehefa avy ny fanerasera na ny fampikasika tamin'ny olona. Afatra ho an'ny mpandeha nivoaka ny faritra, mijanona ao an-trano mandritra ny 14 andro. Arovo ny tenanao sy ny ankohonanao, arovo ny hafa. An-trano ianao, anaova ny masika hiarovanao ny tenanao sy ny hafa. Mampiasa ny masika ho sakana ampitodrora sy fikitihana ny maso, ny orona ary ny vava. Mila mitandrina trany raha masika vita amin'ny lamba no ampiasaina noho ny tsy mikaretina mety hipetaka aminy. Ataovy manaraka ny tava sy manakona ny orona sy ny vava ny masika rehefa mametaka azy. Tsy any ambany saoka na petaka ny masika. Fadio tanteraka ny mikitika ny lafiny ivelan'ny masika rehefa mipetaka izy. Mandritra ny adiny 3 ihany nanaovana ny masika, soloina orian'izay. Esory amin'ny tadiny ny masika rehefa hanala azy. Sasao amin'ny savony sy rano ny tananao rehefa avy manala masika. Azo averina ampiasaina ny masika lamba rehefa avy no sasana. Alona minitra vitsy anaty koveta na so misy savony ny masika ary kobanina amin'ny rano madio. Amainina tsara ny masika ary pasohana vao ampiasaina. Arina avy hatrany ny masika tonta sy simba. Malagasy mandresy ny koronavirus. Indrindra amin'izao vanim-potoana ny valanaretina COVID-19 zao. Lanjalanjao hatrany ny fampiasana tambazotra tseratsera, indrindra amin'izao vanim-potoana ny fihibohana zao. Ray aman-dreny amin'izao vanim-potoana ny fihibohana zao dia araha-maso tsara ny ankizy rehefa mampiasa tambazotra tseratsera fa mety hiarany herisetra na fanararakanarana ny fidy amin'izany. Izany lova René zao rehefa manao Facebook dia haran'ny ray aman-dreniko masy satria mbola tsy amin'ny 13 taona. Lesa hatrany ny zanatsika. Eno izy ary omeva tery sahazany taonany arakaraka izay mety ho fanontaniana na olana. Ary farany mitony hatrany rehefa mananatra ny zanako ary azako-kasy tananazy dia veloma daholo. An-trano ianao, anaova ny masika hiarovanao ny tenanao sy ny hafa. Mampiasa ny masika ho sakana ampitodrora sy fikitihana ny maso, ny orona ary ny vava. Mila mitandrina trany raha masika vita amin'ny lamba no ampiasaina noho ny tsy mikaretina mety hipetaka aminy. Ataovy manaraka ny tava sy manakona ny orona sy ny vava ny masika rehefa mametaka azy. Tsy any ambany saoka na petaka ny masika. Fadio tanteraka ny mikitika ny lafiny ivelan'ny masika rehefa mipetaka izy. Mandritra ny adiny 3 ihany nanaovana ny masika, soloina orian'izay. Esory amin'ny tadiny ny masika rehefa hanala azy. Sasao amin'ny savony sy rano ny tananao rehefa avy manala masika. Azo averina ampiasaina ny masika lamba rehefa avy no sasana. Alona minitra vitsy anaty koveta na so misy savony ny masika ary kobanina amin'ny rano madio. Amainina tsara ny masika ary pasohana vao ampiasaina. Arina avy hatrany ny masika tonta sy simba. Malagasy mandresy ny koronavirus.
Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa indray atao anatin'izao fandaharana izao amin'ity atoandro ity mainga mivantana eto amin'ny ORTM eto Anosy rahantsika eto amin'ny televiziona malagasy ny radio Madagasikara ary ireo haino aman-jay rehetra manerana ny Nosy mandra-piandry ny antontanisa izay hoentin'ny professeur Filoltina amintsika dia andray vahiny aloha isika amin'izao atoandro izao. Ataoko havanako ny professeur Ratsimbasoa Arsène ary ny ataoko viako kosa docteur Rakotoson Rinasoa Ambolanoro. Izy ireo dia samby mpikambana eo anivon'ny comité scientifique mahakasika ny essai clinique na ny fitsaboana anaramaso ny fiasan'ny fanafody. Miarahaba anareo tonga soa eto amin'ny televiziona malagasy. Miarabanao Rina. Eny ary fanontaniana voalohany ngamba miantefa ato amin'ny professeur Ratsimbasoa Arsène mahakasika ny essai clinique na ny fitsaboana aramaso ny fiasan'ny fanafody izay nanomboka androany izay essai clinique zay. Inona moa ny antsoina hoe essai clinique dia inona ny atao anatin'izay hoe essai clinique zay? Ya misaotranao raha matoa mirana nameny fitenenana dia faly miarahaba ireo mpanaraka ny eny aman-jay rehetra manerana ny Nosy. Nomorena zao maraina zao tokotrany ny fanomboana ny fijerena ny asan'ny fanafody izay nitsoina hoe artésinaty sy vitamine C eo amin'ny Covid-19 na Covid-19 hoy itsika. Fa maninona moa no manao an'izany ary inona moa zavatra atao amin'izany? Fantatritsika rehetra hatrany am-pendohana efa volana vitsivitsy zay fa ny Covid-19 dia aretina vaovao marina fa gripa le izy fa le tsy mikaretina mitondra azy dia anisan'ny vaovao dia izay no zavatra mitranga atao anatin'ny volana vitsivitsy zay. Noho ny fisian'izay zavatra zay dia misy ny petra-kevitra maro isan-karazany hoe ahoana moa fomba fiasany sy ny fiantraikan'io virus io ao anatin'ny tenan'ny olombelona. Zay ilay antsoina tsika hoe na hypothèse na fijerena ilay antsoina hoe physiopatholojia. Dia misy tolo-kevitra maro tamin'izany fotoana izany hoe zao no mahatonga an'io mety miatraika any amin'ny hery fiarovana izy io mety miatraika any amin'ny fo mety miatraika amin'ny zavatra rehetra. Dia avy mipetra-kevitra sy tsoa-kevitra maro zany no nahatonga sy ny fijerena hoe mety ao amin'ny hery fiarovana ny tena voadona amin'izy io dia hoe misy fanafody mety andaitra n'izany dia rehefa nijerena ny tantaran'ireo fanafody ny artésinaty moa fantatritsika rehetra fa fampiasa amin'ny tazomoka vitamine C fantatritsika koa ny asany dia rehefa nijerena ny anton'izy ireo dia hoe mandaitra mety andaitra amin'ny Covid-19 izy ireo. Dia teo zany no nitranga ny petra-kevitra maro isan-karazany ary ny antso ny fitondram-panjakana hoe reto fanafody reto kotra no misy mety andaitra ka andao hojerentsika ny fomba fiasan'izany fanafody zany. Dia rehefa nojerenany hoe hojerena ny fomba fiasan'izany fanafody zany dia ny antso ireo manam-pahaizana sy mpikaroka malagasy ny fitondram-panjakana hoe ndao hojerentsika satria misy petra-kevitra mety hitrangy izy ity. Dia izay ny antony nahatonga anay maro ny vory hoe ndao ary hojerena tokotrany ny fomba fiasan'izay fanafody zay. Dia rehefa hojerena le izy dia misy dingana maro tsy maintsy hatrehana. Zavatra anankiray moa dia hoe efa zatra manao an'io fikaroana recherche clinique io ihany zany ny manam-pahaizana malagasy maromaro fa misy orinasa avy any amin'ny velany na université ampiasain'ireny orinasa ireny dia miantso antsika izy hoe ndao nareo hiara-hiasa aminay anao an'io fanafody io ka promoteur ny antsona an'ireny olona pampanao an'izy ireny. Ankehitriny dia fitondram-panjakana malagasy no ny antso dia izy zany no promoteur ny antso hoe ndao tsika anao an'ity andro an'ity. Dia izay no mahatonga an'ileo hoe fa maninona ary ny filohan'ny repoblika no mitranga eo nefa fikaroana nareo tsy miantsolana raizatraiza zany hoe rary loatra izy raha ohatra satria raha promoteur hafa zao ny teo dia nitranga teo izy. Fa ankehitriny ny filohan'ny repoblika zany namian'le izy hoe ndao tsika hampanao azy avy amin'ny alalan'ny fitondram-panjakana ministeran'ny fikaroana siantifika ny miaraka amintsika sy ministeran'ny fahasalamana dia ao anatin'izay sehatra zay ny asantsika dia izay no mahatonga le hoe izy ny promoteur fa izahaina antsony zany no anatanteraka an'izay azy zay. Dia izay no mahatonga le hoe artésinaty dia fantatritsika rehetrarehetra fa fanafody zay tsy zoviana amintsika antsony. Ka rehefa anao an'izay aritsika dia ndao ampiaritsika ilay antsoina hoe bonne pratique clinique mizotritsika amin'ny lalana tokony alehany amin'ny fikaroana. Zany hoe tsy voamaly akory izy ity dia hoe atao fa fantatritsika tsara fa ny teny hoe ny promoteur zany tiako lazaina hoe ndao tsika anao an'izy io efa volana maromaro zay dia
ampanarahana tsara nilay hoe fenitra momba ny fikaroana dia izay no nahatonga an'le hoe ndaotsika mandehantsika makany amin'ny fivorian'ny siantifika aloha dia teo nisy fiaraha-miasa amin'ny université tsy olona ny raha-miasa fa université any ivelany any ohatra zao amin'ny université any any Maurice ohatra zao ny université zay nitenenina ankeo hoe teny promoteur ankeo hoe any États-Unis any Arizona dia any koa zany misy centre na recherche anankiray any Thaïlande dia ireo olona ireo zany no nivondrona fampidinika dia fampidinika koa no manam-pahaizana malagasy niaraka tamin'ireo olona ireo hoe satria izay no mahafikaroana azy hoe inona ny fomba andrafetana azy dia narafitra le lamikevitra ratsoina hoe protocole rehefa voalaminy ny lamikevitra iny a dia mirosotsika midingana manaraka makany amin'ilay nitsoina hoe zo miaro ny olombelona na comité d'éthique manana an'izany tsika eto Madagasikara dia naroso ary adevitra lehibe satria zavatra hoe fanafody no jerena dia rehefa nandinika ny comité d'éthique rehefa namola vola tao izy a nametraka fepetra izy na dia fampidinika teo dia nanaiky izy rehefa nanaiky ny comité d'éthique dia ndao atsika andeha lalindalina kokoa mba hisin'le hoe fifandraisana iraisam-pirenena zany a dia ndao atsika hiditra anao fa fisoroatana anarana enregistrement moa zany a any amin'ireny sehatra ngeza be reny dia misy le panafrical clinical trial research fantatritsika zay sokafatsika io internet moa web io a dia jerentsika eo a dia ao amin'ny atsipriary napetraka tamin'izany le izy a mba hanarahana amin'ny fenitra dia rehefa hoe napetraka tamin'izany le izy a dia nisy ny fifanakalozana lehibe koa hoe satria tsy anaikinaiky fotsiny reny le tsony hoe misy reviveur reny tsy anaikinaiky fahatany zavatra ataontsika le olona dia rehefa hita ny fifanakalozana arakevitra dia nanaiky izy a dia voasoratra manana laharana dika zay hoe manana laharana zay a dia itsika manana an'izay zany eto Afrika aloha amin'izao fotoana izao hoe tsika no afaka manao an'izay a amanerana izao tontolo izao a tsisy afaka anao ny zavatra ataontsika io a fa itsika zany a no mitondra an'izay zavatra zay a amin'ny lafiny fikaroana ka eo zany rehefa vitsy zay zavatra zay a dia miroso amin'ny fanatotosana dia fanatotosana azy dia fantatritsika tsara hoe ndao ary aiza ny toerana anaovana azy ary io zany nisy saorana ny rehetrarehetra satria ela ihany aloha ny karoana maro ihany ny zavatra natao fa zao hoe nisy olona nisy institution ny institution zany dia présidence ministèren'ny fikaroana scientifique sy ny fampianarana ambony sy ny ministèren'ny fahasalamana niaraka tao a dia avy any amin'ny présidencen'ny république nanaiky hoe amatsy vola fikaroana anankiray zay ny takitsika rehetrarehetra dia hoe ndao ary fa zay zavatra isorana rehetrarehetra dia ndao ary alefatsika milamina tsara dia rehefa vitsy zay zavatra zay a dia nofanina naka toerana anankiray dia zay no natonga ny village voara nisy nio ankeo maraina hoe ndao ary a aka toerana zany hoe akaiky ny hôpitaly fantatritsika akaiky ny hôpitaly manara-penitra izy io a ary eo anatin'io dia fantatritsika tsara fa napetraka ohatran'ireny centre d'étude rehetra klinika rehetrarehetraka zao tontolo zao reny raha efa mba nandehandeha nareo a dia anisan'ny nandehandeha ny tena fa anisan'ny tsara ngano io sady ary fomba manaraka lalana rehetrarehetra tokony atao amin'ny zavatra rehetrarehetra dia rehefa tafapetraka zay zavatra rehetrarehetra zay aloha hoe centre anaovana an'le izy a dia nofanina ny olona ao araka ny voalaza hoe ny olona rehetra ary zay ny manam-pahaizana malagasy dia mba afaka niofana hoe izotra amin'ny lalana tokony izy dia nianatra ny tao hoe bonne pratique clinique tany amin'ny université goavana tany ivelany tany zany na ame alalana atsika amin'ny alalan'ny fakanan'ilay certificat de bonne pratique clinique satria tsy afaka anao an'izay mihitsy ireo olona ireo raha tsy anao an'izay zavatra zay dia nanao an'izay izy a dia nahazo ireo investigateur ao anatin'ireo a dia nandritra zay fotoana zay napetraka ny rafitra rehetrarehetra ny tranony hoe makaiza ny fiarovana ny olombelona ampy ve ny atota taratasy dia rehefa voapetraka zay rehetrarehetra zay a dia tena zavatra nijerena ary averiko ihany hoe reo le fanafody a manana ntsony hoe bonne pratique na fabrication reo misy loha reo misy zavatra maro isan-karazany a dia ny olombelona ao zany efa manana fiofanana amin'ny bonne pratique clinique zany hoe afaka mirosotsika ndao ary zalahy iroso a dia rehefa irositsika anatanteraka an'izay zavatra hoe ampy ve ny fitaovana fiarovana ny olombelona satria ny olona ao koa zany dia tsy maintsy harovana ny olona tsirairay hiasa ao dia voapetraka zay fepetra zay ary ny tena zava-dehibe dia ny fiarovana ny hain'ny marary zany hoe tsisy potsy tanteraka zany no anaovana an'io zavatra io hoe azavaina aminy zany hoe ahatsara kokoa ny fandraisana tanana ny marary zany ny fisian'ny zavatra io zay zany ny zavatra hitatsika ho arahana maso isan'andro zany a ny fivoaran'ilay toe-pahasalaman'ny marary a avy amin'ny fahafantarana fa sitrana io fanafody io a fa io le petra-kevitra zay fa ho jerentsika
any amin'ny farany any a dia miara-midinika indray hoe ahoana ny vokatra izy io zany a dia avoaka ny promoteur moa no amena zay ny lalàna antsika rehetra mikarika hoe promoteur no anolorany investigateur principaux an'le izy a dia avoaka le valile izy a rehefa dinihany scientifique sy azony rehetrarehetra hoe zay a ny lalana ny zorana dia zay rehetrarehetra zay a no zavatra jerentsika ankeo maraina hoe nalaraka ny lalàna zavatra tokony ho atao a ny zavatra tokony izorana rehetrarehetra dia iny moa zany a fanamarinana promoteur ny présidence ny république no nanamarika azy a dia zay no natonga azy teo a fa tsy hoe misy influencé ny gauche à droite tsy a ary zay ny sorana ny rehetrarehetra satria tena hoe lalana ny nanaraka lalana tokony ho izy a ny zavatra rehetra atsika atao a dia misaotra ny promoteur nameny zavatra rehetra ilaina ary misaotra nireo mpiara-miasa rehetrarehetra iraisam-pirenena ny toeratoerana manampy a ary mbola lavitra ny lalana moa vao manomboka izy ity a zay ny amin'ny ankapobeny fa somary lavalava fa ilaina ho fantatra nefa zay mirana iza zany no anaovana ny essai clinique io dia maharitra firina eo ny anaovana anazy hitanao hoe iza olombelona aloha nanaovana azy fa zavatra tiako tenena le essai clinique mantsy raha hoe adika dia hoe andrana raha zany raha adika fa ny tena marina zany dia hoe fanafody efa fantatra ireo misy mantsy fanafody sy fantatra ao mihitsy a hoe ahoana ny fomba fiasa fa rehefa fanafody efa fantatra ny artezonaty a dia efa fantatritsika rehetrarehetra raha ampidirina amin'ny tenan'olombelona izy a ary zavatra ampiarina eo dia efa fantatritsika hoe tsy mety tsy teradoza fa milina mifanaraha-maso zany hoe ny olona zany a ao amin'ny fantatritsika tsara fa eo akaiky eo zany zavatra roa samy hafa aloha reo a fa mifampitohy zany hoe eo akaiky eo zao a dia nitokanany ministère ny fahasalamana ny filohan'ny république ankeo a ny hitatsika tsara izy teo hoe misy a centre anankiray zany a fakana fijerevana nyreo olona mitondra tsy mikaretana ka misy fambara zay lolo zay anankiray a dia ny olona avao zany a raha hoe misy fambara izy a dia eo no anontaniana hoe ijere afaka venao araha-maso mandritry ny fotoana vitsivitsy a mandritry ny 7 andro 5 andro a ijerena n'le hoe ahoana ny fomba fivoarana io aretina eo aminao sy hoe ahoana ny zavatra tokony atao raha sanatria misy fivoarana hafa izy io zany hoe ny olona manana mitondra ny tsy mokaretina fa tsy mbola misy an'ilay ntsona hoe forme grave zany a no hojerenao mbola zavay dokterina eo moa la izy amin'ny ankapobeny a fa izay ny antony a anaovana izay dia zay olombelona moa zany fijerenany aretina tsaratsara kokoa ny fandraisana ny marary zany zay ny tena zava-dehibe ary ny zavatra atao zany dia tena manaja zololombelona rehetrarehetra ary zay moa ny teny ankeo hoe mino fa santatra mbavarana io a fa naharaka ny daholy a ny zavatra rehetra ny fanatsarana ny efa manomboka moa izy io a ny any amin'ny hôpitaly sy ny zavatra rehetra manerana Madagasikara manao zavatra tsara tsika manaraka ny zavatra tsara ty zavatra tsara ary amoaka zavatra tsara misaotra anao professeur mety efa ato amin'ny docteur Rakotson Rina Soambolanoro ny fantaniko manaraka makasika an'izay essai clinique izay na ny fitsaboana raha maso ny fiasan'ny fanafody ihany manahoana sy manahoana kosa ny fizotran'izay fanatanterahana an'io essai clinique io misaotra betsaka mirana amin'ny fanontaniana voalohan-teniko dia miraba ny mpiaino sy ny mpijery rehetra manerana ny nosy araka ny efa nolazain'ny professeur Arsène teo dia mandalo sivana aloha ny olona rehefa hita fa mitondra ny tsy mikaretina PCR positif izany ary misy soritra retina fa tsy hoe tsy misy soritra retina akoriny a dia entina ao amin'ny centre médical Covid-19 izay ao amin'ny village voara ihany dia eo dia azavaina amin'ny ankapobeny zany dia azavaina marary ny fanafody sy ny fomba fitsaboana azy dia ny olona manaiky atsitrapo ihany no no tsaboana zany a ny olona manaiky atsitrapo ihany a no manaraka an'io essai clinique na fanaraha-maso ny fiasan'ny fanafody io amin'ny mandritry ny 7 andro no fampiasana ny fanafody anankiroa izay nolazaina teo artesunate sy vitamine C rehefa tapitra ny 7 andro ka mbola tsy sitrana na mbola tsisy ny PCR négatif anankiroa misesy zany dia mbola misy fanaraha-maso mandritry ny 3 herinandro
ao amin'ny centre médical covid-19 mandritrin'izay fanaraha-maso rehetra izay manomboka hatrany amin'ny voalohany ka hatramin'ny ivoahan'ny marary ao amin'ny centre dia misy examen na analyzy maromaro atao amin'ny marary amin'ny maha fanaraha-maso ny fiasan'ny fanafody an'ilay essai clinique atao. Ahoana moa zany ny anam-porofona hoe tena mahasitrana n'ilay covid-19 ilay fanafody mandritra nyity fanaraha-maso ity dia inona ny dingana ho ataonareo ao aorianan'izay raha ohatra tena voamarina fa mahasitrana ilay fanafody? Ny anamarinana na hoe mahasitrana na tsy mahasitrana ilay fanafody dia amin'ny alalan'ny statistika. Araka ny lazaiko teo dia ny essai clinique ihany koa dia tsy ny hoe mahasitrana na tsy mahasitrana ihany fotsiny ihany no jerena fa jerevana ihany koa ny fiatraikan'ilay fanafody, mety ho fiatraikan'ilay fanafody amin'ny vatan'ny olona, mety misy fanafody mety ho mahasitrana nefa mety misy fiatraikany izay tsy azo ekena ohatra, dia izany rehetrarehetra zany no jerevana ao anatin'ilay recherche moa zany satria fikarohana no atao dia aorinan'ilay izy araka ny efa nilazaiko teo dia misy fikirakirana ny base de données amin'ny alalan'ny statistika sy amin'ny alalan'ny fikirakirana base de données zany dia aorinan'izay mihitsiny vao afaka milaza sy manambara hoe manahoana ilay fiasan'ilay fanafody amin'ilay covid-19. Tiako fantatra koa mahakasika an'izay hoe fomba fiasan'izay ao aorianan'ilay essai clinique raha ohatra zany voaporofo ilay izy manahoana zany no dingana arahana iofisializena hoe tena hito ny fanafody zany hoe dinga administratif ny tiako tenenina. Raha ohatra moa zany ka hoe voamarina ireo fanafody ireo dia mbola mandalo dingana hafa indray satria ty essai clinique ataontsika ity dia voalaza amin'ilay hoe phase 2 dia mbola mandalo fazy anankiray hafa indray phase 3 izay anaraha-maso olona maromaro kokoa noho n'izao raisina amin'ny voalohany zao toko. Fa amin'izao zany olona firy eo nanaovana an'izay essai clinique izay? Eny ary le izy moa misy zavatra anankiroa, le zavatra tsisy afeniny fa veriko ihany alata hoe pan-african clinical trial research afaka jeren'ny olona rehetrarehetra fa hiditra amin'ny dingana manaraka sika raha volazan'ny dokotera rena teo zay le tenen'ny promoteur andrematoa filohan'ny republika hoe hiditra multicentrique tsika no hitondran'izy io eraky afrika zany hoe hiditra le bebe kokoa le izy ahafahana mijery zay zavatra zay dia zay mbola dingana arahana le izy fa aloha angamba aloha tsika hijery amin'le hoe zao no zavatra ho ataontsika dia ho tenenina tsika mandialana eo ihany araka n'izay zavatra mitranga fa ny angaviko zany dia zay hoe araka ny fiteniny koa misy le tsy ambaratelo marary ary le atao hoe tsy ambaratelo fikaroana satria vao niala teo zao dia efa feno antso sy firesaka mpanao gazety hoe tsy maintsy antany zao nareraribe hoe firy ny olona ao firy tsisy hiteny an'izany eo zay zany fanajana ny zoan'ny marary zany fa tsy hoe tsy fanafinana ny zavatra misy dia re hoe isanandro zany antany foana hoe firy indray ny ao firy ny sitrana firy ny ao tsy zay le izy fa anjarany zay le fikaroana hoe ny promoteur no mamoaka zay zavatra fa zay mampanaraka azy amin'ny lafiny scientifika sy mamoaka zay vokatra zay no tiako tenenina hoe tsy fiarovana le zoan'le marary zany mba tsy hisy an'izay zavatra zay antany isaky ny ray minitra eo zay mba hiangaviana mirana raha mba mety. Misaotra anao professeur Ratsimbasoa Arsène sy docteur Rakotoson Renasoambolanoro izay samy mpikambana eo anivon'ny comité scientifique ny essai clinique na ny fisaboana rahamason'ny fiasan'ny fanafody izay essai clinique izay nanomboka androany tetsy amin'ny village Voarandota-penaka isorana izy ireo nitondra ny fanazavana makasika izay essai clinique izay teto amin'ny televizionna malagasy mankasitraka anareo. Misaotra antsika rehetra mpiainy tompoko dia misaotra antsika dia manaraka indray misaotra tompoko. Arahina entitra ireo fepetra fisorohana ny coronavirus sy ny fampiasana ny rafim-pitsaboana ara-dalàna ananana vohoka sy fiterana azo antoka.
ireto misy fepetra fanampiny ho an'ireny bevohoka sy mampinono ankoatra ireo fihetsika manakana ny fianaky ny koronavirus. Tohizatrano ny fampinonoana, tohizo ny fisafony eny amin'ny tobim-pahasalamana akaiky anao indrindra. Mijanona ao an-trano, arovako ny tenako, arovako ny zanako. Ny antony mahatonga ny fianaky ny koronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka fa dio ny mandray fiara iombonana nefa efa misy soritra aretina, mikohaka, mafana hoditra. Fa dio ny manary faka eny rehetra eny, indrindra ny mosoara. Fa dio ny mikosomaso, mikitika orona na vava, misakafo anaty fiara. Fa dio ny manampim-bava sy orona amin'ny tanana rehefa mevina na mikohaka. Ho fisorohana ny fianaky ny koronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony mandritra ny 7 sekondra na mampiasa gel désinfectant alohan'ny kitihana ny vava na orona na maso, na rehefa tonga amin'ny toerana andehanana, na alohan'ny andraisana fiara iraisana, na rehefa avy nikitika ny varavarana na ny fanokafana azy, na ny kirakira volo, na rehefa avy ny fanerasera na ny fampikasika tamin'ny olona. Afatra ho an'ny mpandeha nivoaka ny faritra, mijanona ao an-trano mandritra ny 14 andro. Arovo ny tenanao sy ny ankohonanao, arovo ny hafa. Voaka ny trano ianao, anaova ny masika hiarovanao ny tenanao sy ny hafa. Mampiasa ny masika ho sakana mpitodrora tsy fikitihana ny maso, ny orona ary ny vava. Mila mitandrina trany raha masika vita amin'ny lamba no ampiasaina noho ny tsy mikaretina mety hipetaka aminy. Ataovy manaraka ny tava sy manakona ny orona sy ny vava ny masika rehefa mametaka azy. Tsy any ambany saoka napetaka ny masika. Fadio tanteraka ny mikitika ny lafiny ivelan'ny masika rehefa mipetaka izy. Mandritra ny adiny 3 ihany nanaovana ny masika, soloina aorian'izay. Esory amin'ny tadiny ny masika rehefa nala azy. Sasao amin'ny savony sy rano ny tananao rehefa avy manala masika. Azo averina ampiasaina ny masika lamba rehefa avy no sasana. Alona minitra vitsy anaty koveta na so misy savony ny masika ary kobanina amin'ny rano madio. Hamainina tsara ny masika ary pasohana vao ampiasaina. Arina avy hatrany ny masika tonta sy simba. Malagasy mandresy ny koronavirus. Esika dia mandefa eritreritra manokana ho amin'ireo mpitsabo ho an'ireo mpitandro filaminana izay isorana era-po. Isorana manokana ihany koa ireo rehetra izay manao ny ainy tsy ho zavatra. Isorana ihany koa ianareo mpitandro filaminana, ho anareo mpitsabo, ianareo première ligne eo miady amin'izy ity manka ery. Voalohany indrindra dia isorana ny fanjakana malagasy, isorana ny miaramila, isorana ny zandary, isorana ny polisy, isorana ny mpitsabo, isoranareo sofiera zay tsy maintsy manao ny asany. Ny tenako any dia mameno fisorana sy ny fakasitrahana ho an'ireo mpitsabo izay manao ny ainy tsy ho zavatra hitsaboana ireo efa mitondra ny tsy mikaretina. Manaja nareo hoe ho an'ny mpitandro filaminana dia akasitrahantsika koa izy ireo satria mamety toromarika ho antsika ho anarahana ireo fepetra efa niraisina. Koa mankasitraka ny ezaka ataon'ny mpitandro filaminana ary misaotra sy mibera ny filofosan'ireo dokotera sy mpitsabo anankirehetra ary manohana koa hatrany ny ezaka ataon'ny mpitondra izay tarihiny andriamatoa filoham-pirenena malagasy. Koronavirus tsy maintsy resantsika, tsy maintsy resy, izay zany tena tanitsika ihany ka tahindragnahary aby lahary. Sotra sahady amin'ny mpitandro filaminana sy ireo mpitsabo izay tsy mikely soroka noho ny fitandrovana ny antsika tsirairay avy ny rahasoantsika rehetra. Amin'izao fiparitahany koronavirus eto amintsika izao dia efa manao ny ainy tsy ho zavatra ny mpitsabo efa miasa andreo manalina ny mpitandro ny filaminana eto dia mampirisika tsy mirary soa azy ireny satria asa masina ny andraketan zareo. Misaotra ny mpiazan'ny fahasalamana rehetra, ny mpitandro filaminana sy izay rehetra nanolo tanana ary indrindra tsika vahoaka rehetra izay manaraka tsy tapaka ny toromarika ady amin'ity koronavirus ity. Isorana be da be ireo tompona andraikitra ara-pahasalamana, ireo mpitsabo izay mifangaro tanteraka amin'ireo olona voan'ny koronavirus. Isorana be da be ireo mpitandro filaminana izay manao ny ainy tsy zavatra andro amanalina. Isorana be da be ny tompona andraikitra rehetra rehetratsakajiny eto amin'ny firenena ary isorana ireo mpanohana ara-tsakafo sy ara-pitaovana isan-karazany. Eto dia manararaotra
isotra ny mpitsabo izay tsy mikely soroka ary isotra ihany koa ny mpitandro filaminana izay manao ny eny tsy ho zavatra ary ireo olona rehetrarehetra nahaka lavitra na akaiky izay manampy amin'ny fisorohana sy fiadivana nyity arety mamonja coronavirus eto Madagasikara ety. Zany nefa dia tsy vitan'ireo olona ireo rery fa miankina aminao, miankina aminahy, miankina amintsika rehetrarehetra ny andraisentsika nyity arety mamonja coronavirus ity. Ny antony mahatonga ny fianaky ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka fa dio ny mandray fiara iombonana nefa efa misy soritra aretina, mikohaka, mafana hoditra, fa dio ny manary faka eny rehetra eny, indrindra ny mosoara, fa dio ny mikosomaso, mikitika orona na vava, misakafo anaty fiara, fa dio ny manampim-bava sy orona amin'ny tanana rehefa mevina na mikohaka. Ho fisorohana ny fianaky ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony mandritra ny 7 sekondra na mampiasa gel désinfectant alohan'ny kitihana ny vava na orona na maso, na rehefa tonga amin'ny toerana andehanana, na alohan'ny andraisana fiara iraisana, na rehefa avy nikitika ny varavarana na ny fanokafana azy, na ny kiragira volo, na rehefa avy ny fanerasera na ny fampikasika tamin'ny olona. Afatra ho an'ny mpandeha nivoaka ny faritra mijanona ao an-trano mandritra ny 14 andro. Arovo ny tenanao sy ny ankohonanao, arovo ny hafa. Amaliny tsara ny vaovao alohan'ny anekena azy sy izarana azy any amin'ny tambazotro sosialy, indrindrandrindra amin'izao vanim-potoana ny valana aretina Covid-19 izao. Lanjalanjao hatrany ny fampiasana tambazotra tseratsera, indrindra amin'izao vanim-potoana ny fihiboana izao. Ry ray aman-dreny, amin'izao vanim-potoana ny fihiboana izao dia ara-maso tsara ny ankizy rehefa mampiasa tambazotra tseratsera fa mety hiarany herisetra na fanararotanarano fidy amin'izany. Izalova René izao rehefa manao Facebook dia halandray aman-dreniko masy satria mbola tsy amin'ny 13 taona lesa ohatrany ny zanatsika. Enoy izy ary omeo valitely sahazany taonany arakarak'izay mety ho fanontaniana na olana. Ary farany mitony hatrany rehefa mananatra ny zalakao ary azavokasy tanana azy dia veloma daholo. Manaova arovava na masika rehefa hivoaka ny trano, na manavinavy, na mikohaka, na mihevona, na mikarakara marary. Manasa tanana amin'ny rano sy savony na gel désinfectant. Raiso amin'ny tahony ny arovava madio, ny sisiny misy tendrony no ambony. Fatoro tsara avy aoriana, tsindrio eo amin'ny faritra misy ny orona mba tsy hampisy elanelana. Sitominy ambany hanarina tsara ny saoka, fadio ny mikitika ny vatan'ny arovava. Rehefa avy ampiasaina dia raiso amin'ny tahony ary sasao amin'ny ranon-tsavony. Amainina amin'ny tanin'andro ary pasohina avy eo. Arahina entitra ireo fepetra fisorohana ny coronavirus sy ny fampiasana ny rafi-pitsaboana ara-dalàna ananana vohoka sy fiterahana azo antoka. Ireto misy fepetra fanampiny ho an'ireny bevohoka sy mampinono ankoatra ireo fihetsika manakana ny fianaky ny coronavirus. Tohizatrano ny fampinonona, tohizo ny fisafony eny amin'ny topa-pahasalamana akaiky anao indrindra. Mijanona ao an-trano, arovako ny tenako, arovako ny zanako. Trano ianao anaova ny masika hiarovanao ny tenanao sy ny hafa. Mampiasa ny masika ho sakana mimpitidrora sy fikitihana ny maso, ny orona ary ny vava. Mila mitandrina trany raha masika vita amin'ny lamba no ampiasaina noho ny tsy mikaretina mety hipetaka aminy. Ataovy manaraka ny tava sy manakona ny orona sy ny vava ny masika rehefa mametaka azy. Tsy any ambany saoka napetaka ny masika. Fadio tanteraka ny mikitika ny lafiny ivelan'ny masika rehefa mipetaka izy. Mandritra ny adiny 3 ihany nanaovana ny masika, soloina aorian'izay. Esory amin'ny tadiny ny masika rehefa nala azy. Sasao amin'ny savony sy rano ny tananao rehefa avy manala masika. Azo averina ampiasaina ny masika lamba rehefa avy no sasana. Alona minitra vitsy anaty koveta na so misy savony ny masika ary kobanina amin'ny rano madio. Amainina tsara ny masika ary pasohana vao ampiasaina. Arina avetrana ny masika tonta sy simba.
malagasy mandresy ny coronavirus. ho fanakanana ny mety ho fianaka ny coronavirus to fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny rano savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant, tapenao misandra ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azo ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotra orona, ny mikosoka maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoy mamaimpona 910 raha mila fanampana zavana. Esika dia mba lefa eritreritra manokana ho amin'ireo mpitsabo ho amin'ireo mpitandro filaminana izay isorana era-po. Isorana manokana ihany koa ireo rehetra izay manao ny ainy tsy ho zavatra. Isorana ihany koa ianareo mpitandro filaminana, ho anareo mpitsabo, ianareo première ligne eo miady amin'izy ity maka iany voalohany indrindra dia isorana ny fanjakana malagasy, isorana ny miaramila, isorana ny zandary, isorana ny polisy, isorana ny mpitsabo, isoranareo sofiera izay tsy maintsy manao ny asany. Ny tenako any dia mameno fisorana sy ny fakasitrahana ho an'ireo mpitsabo izay manao ny ainy tsy ho zavatra hitsaboana ireo efa mitondra ny tsimokaretina. Manaja nareo hoe ho an'ny mpitandro filaminana dia akasitrahantsika koa izy ireo satria mamety romarika ho antsika ho anarahana ireo fepetra efa andraisina. Koa mankasitraka ny ezaka ataon'ny mpitandro filaminana ary misaotra sy mibera ny filofosan'ireo dokotera sy mpitsabo anankirehetra ary manohana koa hatrany ny ezaka ataon'ny mpitondra izay tarihiny andriamatoa filoham-pirenena malagasy. Coronavirus tsy maintsy resantsika, tsy maintsy resy, izay zany tena tanitsika ihany ka dahindragnahary aby lahary. Misotra sahady any mpitandro filaminana sy ireo mpitsabo izay tsy mikely soroka noho ny fitandrovana ny antsika tsirairay avy ny rahasoantsika rehetra. Amin'izao fiparitahany coronavirus eto amintsika izao dia efa manao ny ainy tsy ho zavatra ny mpitsabo efa miasa andreo manalina ny mpitandro ny filaminana eto dia mampirisika tsy mirary soa azy ireny satria asa masina ny andraketany zareo. Misaotra ny mpiazan'ny fahasalamana rehetra, ny mpitandro filaminana sy izay rehetra nanolo tanana ary indrindra antsika vahoaka rehetra izay manaraka tsy tapaka ny toromarika ady amin'ity coronavirus ity. Isorana be da be ireo tompona andraikitra ara-pahasalamana ireo mpitsabo izay mifangaro tanteraka amin'ireo olona voan'ny coronavirus. Isorana be da be ireo mpitandro filaminana izay manao ny ainy tsy ho zavatra andro amanalina. Isorana be da be ny tompona andraikitra rehetrarehetra isatsikajiny eto amin'ny firenena ary isorana ireo mpanohana ara-tsakafo sy ara-pitaovana isan-karazany. Eto dia manararoatra isotra ny mpitsabo izay tsy mikely soroka ary isotra ihany koa ny mpitandro filaminana izay manao ny ainy tsy ho zavatra ary ireo olona rehetrarehetra na lavitra na akaiky izay manampy amin'ny fisorohana sy fiadivana nyity arety mamboza coronavirus eto Madagasikara ity. Zany nefa dia tsy vitan'ireo olona ireo rery fa miankina aminao, miankina aminahy, miankina amintsika rehetrarehetra ny andraisentsika nyity arety mamboza coronavirus ity. Ny antony mahatonga ny fianaky ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka fadio ny mandray fiara iombonana nefa efa misy soritra aretina, mikohaka, mafana hoditra. Fadio ny manary fako eny rehetra eny, indrindra ny mosoara. Fadio ny mikosomaso, mikitika orona na vava, misakafo anaty fiara. Fadio ny manampim-bava sy orona amin'ny tanana rehefa mievina na mikohaka. Ho fisorohana ny fianaky ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony mandritra ny 7 sekondra na mampiasa gel désinfectant alohan'ny kitihana ny vava na orona na maso, na rehefa tonga amin'ny toerana andehanana na alohan'ny andraisana fiara iraisana na rehefa avy nikitika ny varavarana na ny fanokafana azy na ny kirakira volo na rehefa avy ny fanerasera na ny fampikasika tamin'ny olona. Afatra ho an'ny mpandeha nivoaka ny faritra mijanona ao an-trano mandritra ny 14 andro. Arovo ny tenanao sy ny ankohonanao, arovo ny hafa.
Tavaverina somatsara atao anatin'ity fandarana manokana ity indray sika amin'izao atoandro izao. Efa voneto ny professeur Volontina Anta hitondra ny andotanisa ho antsika androany. Miarabanao professeur. Miaraba mirana, miarabantsika rehetra manaraka bivantana indray ny fandarana toy ny isan'andro hanomezana antsika ireo taremarika mifandraika indrindra amin'ny fivoaran'ity valanaretina Covid-19 ity eto Madagasikara. Tahaka ny mahazatra moa dia omenantsika ireo taremarika amin'ny ankapobeny dia feontsika miditra amin'ny atsipiriany izany. Anomboantsika azy aloha zany dia misy indray ny havana lavo vokatry ity valanaretina Covid-19 ity miisa roa izy ireo. Zany hoe 2020 zany no fitambaran'ireo olona efa lavon'ity valanaretina Covid-19 ity teto Madagasikara. Dia eto mpanomboana sady dia mirary fiononana feno an'ny fianakavian'ireo namony ainy rehetra tsy akanavaka izahay tompoko. Ankehitriny indray dia hoentina amintsika nisan'ireo tranga vaovao voaray dia miisa 720 izy ireo. Ny sitrana dia miisa 12, ny forme grave dia ny hena anankifolo. Dia araka ny hitantsika any amin'ny fahitalavitra moa zany ary tonontsika ihany koa satria misy ny miaino onjam-peo mivantana dia 3,4 ny fitambaran'ireo olona izay nahitana ny tsimok'aretina coronavirus hatramin'ny tomboan'ity valanaretina ity teto Madagasikara. 570 sy 320 ireo olona atao hoe cas actif zany hoe mbola mitondra ny tsimok'aretina ankehitriny. 4,0 kosa 1,650 misan'ireo olona efa sitrana tanteraka, 20 manao forme grave araka ny fantenentsika tamin'ny fiandohan'ny fandarana teo fa 20 no fitambaran'ireo namony ainy. Ny fitambaran'ny test kosa hatramin'ny 20 volana Jona 20,2 dia 772 sy 22,348. Zay ny fivoaran'ny taremarika amin'ny ankapobeny fa toy izao ny atsipiriany taka ny mahazatra atsika. Laboratoire anankiroa no nazahoana an'ireo valipitiliana 720 tranga vaovao ireo, ny Institut Pasteur de Madagascar sy ny laboratoire d'analyse médicale malagasy LA2M. Ny Institut Pasteur de Madagascar moa dia nisy zany ny fakana singa natao teto Antananarivo 2050 dia fitiliana 2050 azafady ny 750 tamin'izy ireo no nahitana ny tsimok'aretina coronavirus. Tany Tomasina kosa dia ny laboratoire mobile dia natao fitiliana 330 ka tsy nisy tranga vaovao tamin'ireo fitiliana ireo zany hoe tsy nisy tranga vaovao tany Tomasina zany. Ny LA2M kosa dia nanao fitiliana 2,400 ka 30 tamin'ireo nahitana ny tsimok'aretina coronavirus. 3,700 ny fitambaran'ireo fitilian'ny LA2M Institut Pasteur de Madagascar ireo. Raha hiditra amin'ny fitsinjarana ireo tranga vaovao 720 isika dia toy izao izy izany 720 dia avy eto Antananarivo avokoa. Ny anankiray kosa dia tany Vohipeno faritra Vadivavy zany amin'ny faritany Fianarantsoa. Ny sitrana 20 kosa dia mitsinjara ao toy izao ny anankisivy no tsaboina atao amin'ny hopitaly be Felatanana, 2 tany Alotra Mangoro ary ny anankiray tany Atsinanana tany Ambatovy. Toy izay zany ny fitsinjarana ireo sitrana vaovao ary amarana antsika azy dia ny forme grave. Ny forme grave dia 420 be Felatanana, 3 Nosiala, 3 Andotapenaka, 2 Morafeno ary 2 any Antsirabe. Zay no ma 20 ny forme grave zany hoe ny ala folo maly izy 220. Toy izay zany ny atsipiriany sy ireo taremarika vaovao zaraina amintsika tamin'ity andro anio ity. Iverenantsika ihany tahaka ny mahazatra satria mety maro ireo tsy nanatrika ny fiandohan'ny fandaharana. 720 ny tranga vaovao, 12 no sitrana, 2 namony ainy, ny 90 ny forme grave, ny ampy 570 zany ilay atao hoe cas actif. Ary ny fitambara amin'ny test PCR vita hatramin'ny 7 ny volana Jona 2020 dia 773 sy 2 sy 22,348. Toy izay zany ny mirana ny fivoaran'ireo taremarika mahakasika indrindra ity valanaretina Covid-19 ity manerana ny Madagasikara.
Tsika mbo professeur eto isan'andro manentana ny olona trany amin'izay hoe ady amin'ny tsy fiparitany ity valana retina ity reo olona marefo no nasiana tsindry be ohatra amin'izay nefa tsy natokana ho an'ny olona marefo irery ihany ny fitandremana sy ny fanajana reo fepetra reo fa ho an'ny olona iray manontolo misy afatra kely ho an'ny olona rehetra ao anatin'izay hoe fanajana fepetra izay professeur. Tena marina mihitsy ny voalazanao Mirana. Voalaza matetika eto hoe reto ny olona marefo efa mahafantatra ny tenany zany ireo olona marefo ary mino koa fa fantatra ireo manodidina azy hoe izy ireo olona marefo ireo tsy hiverenantsika angamba fa ny fandrika mantsy dia hoe tsy ao anatin'ny marefo dia tsy maninona fa afaka mivoaka dia tsy manao masika na afaka atao any misoka ny masika na hoe tsy maninona na tsy manasa tanana matetika amin'ny savony zany hoe tsy manaraka mihitsy ny fepetra na ifampikasoka be tseroa satria hoe matombo mivoaka ny trano matanjaka mandeha manao ny fitadiavana sy mandeha mivoaka ny rehetra eny zany dia tsy marefo zany dia tadidio nefa fa ireo ny olona tsirairay izay mihevitra hoe tsy tafiditra ao anatin'ilay marefo zany dia izy ireo no mety hamindrany amin'ilay marefo izay nolazaintsika teo. Kanefa koa iverimberenana foana ihany hoe ny fandiniana an'ireo marary amatapitrisany maneran-tany ankehitriny zany efa mihoatra ny 10 tapitrisa ireo marary mitondra ny tsy mikaretina coronavirus io maneran-tany efa mihoatra ny 10 tapitrisa. Ny fandiniana ireo marary izay nitondra ny soritra retina indrindra ireo nanao forme grave sy ireo ndosiny fahafatesana dia nahitana fa misy na vitsivitsy kokoa ireo olona izay hoe tsy nisokajiana mihitsy ho marefo. Ka zay zany no amerimerenana foana hoe na ao anatin'ny marefo na hoe ivelan'ilay hoe lazaina hoe tsy marefo zany hoe tsy atahorana anao le forme grave mety hitarika hatrany amin'ny fahafatesana na dia lazaina foana tokoa hoe tsy hoe ny forme grave rehetra akory dia midika fa hitarika any amin'ny fahafatesana avokoa. Noho izany dia mamerimerina foana zany hoe ny rehetra tsy akanavaka dia mitovy tokony anaraka atsakany sy andavany arabaka teny mihitsy an'ireo fepetra rehetra izay napetraka zany mba tsy siny hoe sao dia sanatria mitatena hoe zay nge tsy ao anatin'le forme grave le forme personne vulnérable le olona marefo iverimberenana reo tenenina foana ko inona moa ny olana aminay na tsy tandrina ary izahay dia tena fadisoa-kevitra zany fa me mahita zany ankehitriny hoe na olona tsy ao anatin'ireo marefo reo ary dia mety sanatria anao forme grave ary sanatria ny vava mety indosiny fahafatesana ary koa anaty tsy izay ary zany dia mamindra atahorana mindra any amin'ireo nono izay hoe fanaovana tsirambina izay ka averimberina zany averimberina foana tsy reraka tsy sasatra mihitsy tsika hatramin'izay atao hoe fa 13 ny volana martsa izay nilazana ny zarana izao taremarika izao ka hatramin'ity andro anio ity ny mamerimberina ny amin'ny hoe mitandrema fa lahatokana ny aina ary ataoko hoe tsy misy mihoatra noho ny fitandremana ny aina ary indrindra efa fantatra ilay fepetra ho atao fantatra ilay atao hoe anao foana io aritava anao foana io masika io manakona ny orona sy ny vava satria ilay piti-drora sy piti-delo eo ampiresahana eo ampihevenana eo ampikoafana miparitaka no mamparitaka ilay tsy mikaretina dia ny tanana dia sasana matetika amin'ny savony sy rano satria ny tanana ilay piti-drorana piti-delo izay mandoto ny tontolo iainana ny tanana zany mety hipetraka amina vola amina poaniana varavarana amina latabatra eny amin'ny toerana rehetra tsy apozina ny andehanan'ny tanana dia iny tanana iny no mamindra no mitondra indray zany ilay tsy mikaretina any amin'ny olona anankiray rehefa mipetaka eny amin'ny tanana ny tsy mikaretina. Izay ny ilay izy efa fantatra efa hatry ny ela rehefa verimberina zany ka mino fa tsy misy mihoatra ny fiarovana ny aina zany na mitady na sahirana takin'ina hoe mitady vola sy ny amin'ny fitadiavana zany dia zava-poana zany raha ohatra ka tsy ao anatin'ny fahasalamana raha ohatra ka tsy ao anatin'ny fitsinjovana ny ain'ny tsirairay avy ny ain'ny manodidina ny tsirairay avy zany na ny ankohonana na ny mpiarabelona na ny mpiara-miasa eny na ny olona mety tsy fantatrao any anaty fitaovam-pitaterana rehetra sy any amin'ny toeram-piasana rehetra eny. Ao aorianan'ny professeur moa dia mbola misy ny anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ivahiny eto amintsika anazava mahakasika ny mazava-dehibe an'izay fitondrana masika na arotava izay fa isaorantsika professeur nitondra izay antotanisa izay eo amin'ny androany mandra-piandry ny vahintsika manaraka dia anaraka faingo vetivety aloha isika.
arahina entitra ireo fepetra fisoroana ny coronavirus sy ny fampiasana ny rafim-pitsaboana ara-dalàna ananana vohoka sy fiterahana azo antoka. Ireto misy fepetra fanampiny ho an'ireny be vohoka sy mampinono ankoatra ireo fihetsika manakana ny fianaky ny coronavirus. Tohizatrano ny fampinonoana, tohizo ny fisafony eny amin'ny topi-pahasalamana akaiky anao indrindra. Mijanona ao an-trano, arovako ny tenako, arovako ny zanako. Ny antony mahatonga ny fianaky ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka fa dio ny mandray fiara iombonana nefa efa misy soritra aretina, mikohaka, mafana hoditra. Fa dio ny manary faka eny rehetra eny, indrindra ny mosoara. Fa dio ny mikosomaso, mikitika orona na vava, misakafo anaty fiara. Fa dio ny manampimbava sy orona amin'ny tanana rehefa mevina na mikohaka. Ho fisorohana ny fianaky ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony mandritra ny 7 sekondra na mampiasa gel désinfectant alohan'ny kitihana ny vava na orona na maso, na rehefa tonga amin'ny toerana andehanana, na alohan'ny andraisana fiara iraisana, na rehefa avy nikitika ny varavarana na ny fanokafana azy, na ny kirakira volo, na rehefa avy ny fanerasera na ny fampikasika tamin'ny olona. Afatra ho an'ny mpandeha nivoaka ny faritra, mijanona ao an-trano mandritra ny 14 andro. Arovo ny tenanao sy ny ankohonanao, arovo ny hafa. Ny antony mahatonga ny fianaky ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka fa dio ny mandray fiara iombonana nefa efa misy soritra aretina, mikohaka, mafana hoditra. Fa dio ny manary faka eny rehetra eny, indrindra ny mosoara. Fa dio ny mikosomaso, mikitika orona na vava, misakafo anaty fiara. Fa dio ny manampimbava sy orona amin'ny tanana rehefa mevina na mikohaka. Ho fisorohana ny fianaky ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony mandritra ny 7 sekondra na mampiasa gel désinfectant alohan'ny kitihana ny vava na orona na maso, na rehefa tonga amin'ny toerana andehanana, na alohan'ny andraisana fiara iraisana, na rehefa avy nikitika ny varavarana na ny fanokafana azy, na ny kirakira volo, na rehefa avy ny fanerasera na ny fampikasika tamin'ny olona. Afatra ho an'ny mpandeha nivoaka ny faritra, mijanona ao an-trano mandritra ny 14 andro. Arovo ny tenanao sy ny ankohonanao, arovo ny hafa. Araka ny fanambara tamintsika teo dia manambahiny isika amin'ny ity atoandro ity izay vahinitsika farany ihany koa dia ny dokotera Noroasina Rakotoarson izay lehiben'ny Sampandrara misahana ny fahasalamana sy ny tontolo iainana eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Miarabanao dokotera. Miarabanao Mirana dia miaraba ihany koa atsika rehetra izay manaraka izao fandarana izao. Alohan'ny resantsika mahakasika ny masaka na ny arotava satria izay no atongavanao eto amin'ny plateau-ny TVM, misy ny afatra manokana avy any amin'ny village Voarandota-Penakeny angambany no hanomboantsika ny fandarana. Ia, voalohany indrindra dia isaorana be da be zany isika eto Antananarivo satria dia maro be mihitsy isika no eny amin'ny village Voara amin'izao fotoana itenenana izao. Tiana hampatsahivina antsika indrindra moa zany tsika any tokantrano fa ny misy soritra aretina ihany no mahazo fitiliana. Raha ohatra zany mivaly ny fitiliana iny rehefa avy eo ka pozitiva isika zany hoe mitondra ilay tsimokaretina dia izay tsika vao mahazo ny fandraisana tanana mifanaraka amin'izay tsika mitondra ny tsimokaretina izay. Mifanaraka amin'ny safiditsika raha teo moa iny hoe na isika any an-trano no anara-maso sy hotsaboina na tsika hijanona ao amin'ny village Voara. Zay hoe tsika misy soritra aretina zany hoe misepitra vetsika na mafana na mikohaka sy ny sisa reny zay no mahazo ny fitiliana. Raha ohatra kosa tsika zany ka tsy misy soritra aretina dia tsy atao fitiliana. Fa kosa misy fanadihadiana atao amintsika dia arakaraka ny valy ny fanadihadiana atao amintsika no hanomezana antsika ny toromarika sy ny fepetra tokony ho raisitsika manoloana ny fiarovantsika tena ny tsy hiparitahan'ny ity valanaretina Covid-19 ity. Isaoranao dokotera ny amin'izay fanamariana izay satria araka ny tatitra avy eny toerana dia be dia be ny olona eny toerana amin'izao fotoana izao ka izay no antony nandefasana izay afatra izay hoe ireo olona manana soritra aretina ihany no tokony anao izay fitiliana izay eny amin'ny village Voara Andota-Penaka. Fa iverenantsika mahakasika ny masaka na arotava satria ao anatin'ny ady amin'ny tsy fiparitany ity aretina isika amin'izao fotoana izao tafiditra ao anatin'ny
fiarovana tsy findrany izay aretina izay ny fanaovana arotava inona no tena mazava-dehibe an'ity fanaovana arotava ity averimberina matetika izay satria izay no tena isan'ny singa lehibe indrindra isoroana amin'ny tsy fiparitana ity tsy mikaretina ity. Ie, fantatritsika rehetrarehetra moa fa avy amin'ny taovam-pisefona zany tsy ranoko avy amin'ny taovam-pisefona pitijora na pitika ranodelo no anisan'ny mitondra sy manaparitaka ny tsy mikaretina Covid-19 dia ny masika zany no anankiray sady tsy andraisantsika nireny tsy mikaretina ireny nefa koa tsy anaparitahantsika anazy. Masika tafitsika ara-dalàna ary tafitsika tsy miala tsy miasorona tsikelikely na ohatr'izay fa tafitsika mandavanandro ary tafitsika amin'ny tena fepetra tokony tafihinana azy dia izay zany miaro atsika sady tsy mandray an'ilay tsy mikaretina no tsy manaparitaka ihany koa an'ilay tsy mikaretina. Manahoana ny fomba fametahana sy fanesorana an'izy io satria mety ohatra hoe nahazo tsy mikaretina io masika io eny ivelany eny, misy fomba manokana ve ametahana sy anesorana azy? Ampatsahivina atsika zany fa hoe amin'ny tadiny foana tsika no mandray an'ilay masika rehefa mampiditra dia tadiny ihany no raisina satria sady amin'izay ny tsara aloha zany alohan'ny ampidirantsika masika dia manasa tanana amin'ny rano sy savony. Fa na izana zany arany dia tsara foana amin'ny tadiny tahaka izao zany no raisitsika dia apetaka amin'ny olona dia tena kendrena mihitsy zany hoe hofeny tsara ny tava ray manontolo, voasarona tsara ny orona, voasarona tsara ny vava. Dia raha ohatra moa zany ka tia masika chirurgicale moa fitenana azy dia misy mafimafy izay eto anoloana eto dia tsindriana iny zany mba tena hoe tsisy fofinaina mivoaka ary tsisy rivotra tafiditra ao anatin'ny orontsika ao. Izay zany raha ohatra izy ka masika chirurgicale. Fa raha ohatra indray kosa zany izy ilay masika vita any an-trano dia kendreo fa ilay somary maranodranitra iny zany ny eto anoloana iny no ambony dia mitovy amin'ilay teo ihany amin'ny tahony ohatr'izao zany no raisitsika avy manasa tanana zany tsika ny tena tsara dia apetrakitsika izy dia kendrena ho feno tsara zany ny tavantsika rehetrarehetra rehefa mitafy anazy. Dia ao anatin'izay tena kendrena iny koa ny tanantsika tsy petapetaka aminazy zany efa manjary mamindra n'ilay mametraka n'ilay tsy mikaretina satria mifofinaitsika ao anatintsika ao iny mafanafana mandomando dia mamelona tsy mikaretina raha ohatra dia apetapetatsika eny ny tanantsika rehefa mametaka sy manala anazy. Fa alohan'ny ametahana anazy na aorianany ametahana ny masika zany dia mila manasa tanana amin'ny rano sy savony isika. Misy fepetra manokana tokony ho tandremana avy amin'izay fampiasana ny masika na arotava io izay? Ankoatran'ilay teneniko teo tena zava-dehibe zany ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony dia tsy tokony kitikitihana izy dia adiny 3 adiny 4 eo ihany zany dia tokony miova ny masika satria raha voakoatran'izay dia lasa vao may mampitombo tsy mikaretina na otrikaretina ao anatiny ao indray zany isika. Izay zany tena fepetra tena tsara apetraka amintsika fa manjary tsy mahomby ilay fisorohana n'ilay fandraisana na tsy fanaparitahana ilay tsy mikaretina raha toa ka mihoatra ny adiny 3 na adiny 4 izy mbola tafitsika eny ihany. Mahakasika ny masika lamba manokana satria ireny izao no tena be mpampiasa eny an-dalambe eny satria manjaitra sy vidiana eny amin'ny an-dalambe eny dia efa mahazo an'izay. Manahoana kosa ny fepetra mahakasika ny fampiasana an'izy io? Ny voalohany zany dia tokony hoe ny abeany mifanaraka amin'ny tavantsika mba hoe voary tsara araka ilay teneniko teo hoe sady tsy mamoaka fofinaina tsika ny tsy mandray rivotra amin'ny olona hafa. Dia ankoatran'izay koa rehefa tapitra zany adiny 3 adiny 4 rehefa sorontsika iny izy dia ataontsika alonantsika anatina ranon-tsavony dia 2 minitra 10 minitra eo amin'izay maty tsara ny mikroba. Dia rehefa sasana tsara amin'ny rano madio kobanina tsara dia atapy atao azony ainandro tsara izy dia pasohana. Dia rehefa any an-trano mba kendrena misy toerana manokana fampirimana anazy fa tsy petrapetraka etsy sy eroa dia manjary mety voaray izy dia mety mandray tsy mikaretina indray zany ny ireny masika lamba izay ampiasaintsika ireny. Fa mahomby tsara izy raha voahajantsika daholo rehefa petra rehetra ny manasa tanana maro ny tava tsara voadio ara-dalàna voapirina ara-dalàna misolo isaky ny adiny 3 adiny 4 dia mahomby tsara ny fampiasana anazy miaro amintsika tsy handray tsy mikaretina sady tsy hanaparitaka tsy mikaretina.
Satria moa araka nambaranao teo hoe adiny 3 adiny 4 dia tsy maintsy soloina ny masaka. Misy ny masaka ohatra ity le ariana rehefa avy ampiasaina, ny masaka lamba kosa afaka averina ampiasaina aorian'ny fanasana anazy. Saingy rehefa tota kosa dia tsy maintsy ariana ihany koa ny masaka vita amin'ny lamba. Manahoana ny mahakasika an'izay hoe fanariana ny fako amin'ny masaka zay? Tsika moa tian'ny tany andalam-pandrosoana dia tsy ilaozan'izay olona mety ampiasan'ny avinaritsika. Apresiana ny fampiasana fanodinana ny fako, valorisation na fako, fa raha itony masaka itony kosa zany satria itony mitondra tsimokaretina, mety anaparitaka aretina dia tsy tokony ho ampiasaina intsony. Azahoantsika mahazo antoka rehefa avy eo zany fa tsisy ampiasa intsony izy dia tsara rehefa avy ampiasaintsika zany ka hoariana dia rahantsika na rano-tsavony aloha na eau de javel ahafahantsika mahazo antoka aloha fa hoe maty microbe aminazy. Dia rehefa izay koa na masaka ariana atafindray mandeha dia ariana na masaka lamba dia tokony potehantsika tsy azony olona ho ampiasaina intsony. Ohatra ny nitadiny ve ro vidintsika na nitadiny ve somary etezatsika zany, izay izy vao tena ariana sady asiantsika n'ilay rano-tsavony na eau de javel mamono an'ilay tsimokaretina izy zany no potehantsika tsy afaka ampiasaina intsony dia afaka aritsika indray any amin'ny fako toy ny mahazatra ihany. Isa mahatonga dia hevitra koa dokotera mahakasika an'ilay ito masaka chirurgical ito, misy somary mangamanga ny ato anatiny fotsifotsy, aiza marina ny tena ao anatiny sy ivelan'izy io? Itony masaka chirurgical itony zany misy lafiny roa. Ity fotsifotsy ity zany no misy an'ilay filtre, zany hoe filtre an'ilay tsimokaretina, manivana ny tsimokaretina zany raha ohatra ny avy ato zany ny tokony ho habe an'ilay tsimokaretina dia avy any amin'ilay tokony ho be tsimokaretina no asiana ny lafiny fotsifotsy. Zany hoe raha ohatra zany kamarary ohatrany dia tokony lafiny fotsy no ataoko makaty amina dia amin'izay voary tsy miparitaka any aman'olona. Raha ohatra kosa zany tsy marary fa tsy te azo an'ilay tsimokaretina dia ny fotsy no ataoko any satria amin'izay mba filtren'ity voasivan'ity fotsifotsy ity zany. Izay no fampiasan'itony masaka chirurgical tony. Fanontaniako farany angamba ny mahakasika ny manodidina an'izay masaka izay mazava ho azy betsaka ireo olona satria nanomboka tamin'ity herinandro ity ny mpitandro ny filaminana ilay misavy eny an-dalana eny dia anontaniana ny olona hoe fa maninona ny tsy manao masaka, fa maninona ny eto ambany saoka ny masakanao misy manazava hoe sepotra izahay dia tsy afaka ny ataonay eto ambony eto. Eo ihany koa ny olona manao somasotra antsika sahirana be mihitsy manao an'io masaka io satria misy an'ilay bue iny koa miakatra eo, sepotra ihany koa etsy andanin'izay misy azo isorohana an'izay ve dokotera? Ny masaka aloha zany dia tokony ho tafiditsika foana mandrakariva zany, izay tsika vao voaharo. Misy tokoa ny olona zany mora sepotra raha vao tsy avy miaina izy zany, raha vao teren'ny masaka ny fiainao zany. Misy olona tena tsy mahazo aina mihitsiny, nefa ity tsy maintsy ampiasaintsika satria tsika tsy te ho voan'ny azo aretina sady amindry. Dia ho fiarovana izay satria fahasalamana no resahana ka tsy hoe satria voaro amin'ny tsimokaretina Covid-19 nefa koa torana dia matin'ny fahaseporana ny olona dia azo atao ihany zany fa jerevana daholo ny fiapetra rehetrarehetra hoe manalavitra olona hafa 2 metatra ohatra ianao dia afaka manokatra kely 2 minitra na 2 minitra mahazo aina tsara isaky ny atsasakadiny eo, izay le toromarika dia afaka maka pause kely zany fa kendrena daholo na ny tananao zany tokony misasa alohan'ny ikitihanao anazy sy avy mikitika anazy dia koa kendrenao tsy alavitry ny olona 2 metatra farafakeliny 2 metatra zany ianao le maka aina kely. Dia aza dino le tenentsika hoe manasa tanana rehefa mikitika an'io masaka io zany ianao mialoha na aorianany ikitihanao masaka dia tsy maintsy manasa tanana amin'ny rano sy savony. Afatra farany ary ho an'ny mpiaino sy fijerentsika amin'ny ity atoandro ity. Isaorana an'Andriamanitra fa misy zany ny fepetra ahafahantsika misoroka ny tsy azahoantsika ny tsimokaretina sy tsy anaparitahantsika amin'ny ankohonantsika sy manodidina antsika. Ny masaka zany anankiray marobe ny fepetra mila tandremantsika daholo fa tsy ny masaka irery fa ny masaka zany dia tena zava-dehibe ahafahantsika miaro ny fahazahoantsika sy ny fanaparitahantsika n'ilay varanana aretina dia mampirisika antsika zany mba hampiasa tokoa an'ity masaka ity, tsy hanadinodino mihitsy ny fampiasana masaka sy ny fanarana fepetra tokony ilaina mba hampahomby ny fiarovana antsika, ny fiarovana ny fiparitahan'ny aretina amin'ny alalan'ny masaka fa
manadindinkely de moro oziny tamintsika tamymbola nianatra zay raha vao manadindinkely tsika de mety izay tsy fitandremantsika kely izay a no atonga atsika ahazo sy anaparitaka nylay tsy mikaretina de mampahery atsika ary de mahazo mandray le fepetra rehetrarehetra fa tombotsoa ho atsika menakavy ihany zany. Mankasitraka anao docteur Noroasina Rakoto Arsan izy dia lehibe ny sampandrara misahana ny fahasalamana sy ny tontolo iainana eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka nanaiky nanazava sy ny vahiny teto amin'ny fandaharana tamin'ity atoandro ity. Izay ihany koa no mamarana ny fandaharantsika isorana antsika rehetra tany tokantrano nanaraka nay hatramin'ny farany mamay fotoana anao izay ho amin'ny manaraka veloma tompoko.